La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. La vache qui rit. Manoatra ho anao ny vaovao. La vache qui rit. Mahafinaritra ny tontolo andronao. Nahaty vojomainga ny fitrandrana granita ataona orinasa vahiny amin'ny komuna Mahereza distrika Ambohidratrimo Andony. Misy mikasa animba ny fitaovana fitrandrana noho ny feo mandeha famitrandraka volamena ihany koa ireo vahiny. Totosa tamin'ity androany ity teny amin'ny komuna Kadinandrena Antsinana ny première manche ny fiadina tompon-dakan'i Madagasikara taona 2024 taranja motocross. Afa-pony mpandray anjara sy ny mpikarakara. Maresika iraisam-pirenena kion-dalan'ny farany any Algeria androany fotoana farany ahafahana mametraka ny taratasy filatsako vidiana ho filoham-pirenena. Tonga any Paris ankehitriny ny fihetsiketsehan'ireo Algeriana manohitra ny firotsahany Abdelaziz Bouteflika. Finaritra tompoko lasy tompoko fotoana vaovao to amin'ny Kultivika Manasanoara anaraka izany amin'izao alady alina izao. Ny anambotsika ny vaovao dia ny zava-misy marina eny anivon'ny fiarahamonina sy ny paikady ametrahana ny fandriam-pahalemana eny fotony. Izay ny loha hevitra noresahana tao anatin'ny fandarana ankitsipony Zoma teo. Ny vahiny tao anatiny izany ny filohan'ny fokotany etsy anaty hazo isotry sy ny talian'ny kabinetra ministeran'ny filaminam-bahoaka. Vezora Ravaly. Tato anatin'ny herinandro vitsy no nahitana mpitandro ny filaminana mivezivezy manao fisafona eny anivon'ny fokotany sy ny fiarahamonina manerana ny renivohitra. Hetsika izay nitondra vokatra tsara teo anivon'ny fokotany raha ny fanehoan-kevitry ny vahiny tao anatin'ny fandarana ankitsipony Zoma teo teto amin'ny Kolo TV. Izay nivantany vaolasy ireo mpitandro ny filaminana manao ny fisafona, miverina ireo mpanao asa ratsy, manentaka, mangalatra. Manoloan'izany sy ny tsy fampin'ny isan'ny polisy-pirenena, ny fanomezana tamin'ny karama ireo andro masom-pokon'olona eo an-tanàna nizosokevitra narosiny ny fokotany. Angatanay amin'ny fanjakana amin'ny ankapobeny mihitsy moa zany dia ny fametrahana an'izay le hoe voamera amin'ny fandriam-pahalemana aindamin'izy. Zany hoe tokony ho aindamin'izy ny fanjakana mihitsy ho asa mihitsy zany izay fanaovana voamera amin'ny fandriam-pahalemana izay mba atao asa ho an'ny eny amin'ny fokotany mihitsy zany ho aindamin'izy ena mba hifototra tanteraka an'izay fiarovana vahoaka izay izy ireo satria zao nge misy ny voamera amin'ny fandriam-pahalemana fa adidy hoy le izy dia izy koa tsy te hirisika be amin'izay mety hoe fifanenjehan'izay fa raha ohatra ka mipetraka izay voamera ny fandriam-pahalemana isa-pokotany ataontsika hoe misy folo isa-pokotany fotsiny mino sika fa tapidalakaly angamba ny mpanao raha. Ilaina fanamafisana ihany koa raha ny fanazavany talian'ny kabinetra ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ny fiaramientana amin'ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny fokotany sy ny olom-pirenena tsirairay. Ny fiaramiasa amin'izao fokotany sy ny andro masom-pokon'olona zany dia ahafahana mahafantatra bebe kokoa hoe ireto tanora ireto na ireto oloreto no tena mpanao sito mahery ohatra na mpandroba ohatra eo amin'ny fokotany anaty hazo isotry. Amin'izay fotoana izay ny polisy dia izay vao misy ilay resaka hoe opération monter opération le polisy ahafahana misambotra an'ireny olon'ireny sy manao ankety anazy ao anatina porofo mazava hoe tena zareo manao an'ilay izy dia mandefa anazy makany amin'ny fitsarana. Eo amin'izay etapy izay zany zao tsika ny amin'izao. Nanaitra ny seho fokotany 220 ny teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ary nangataka fiarah-miasa amin'izy ireo dia ho hitantsika ao anatin'ny herinandro manaraka eto hoe aiza ho aiza. Fandarana hitondrana jevitra mikasika ny toe-java-misy eo anivon'ny fiarahamonina sy ny firenena ny fandarana ankitsipony izay arahinao isaky ny zoma amin'ny 7 sasany alina eto amin'ny Kolo TV. Vahiny roa no mitondra izany ajevitra izany isan-kerinandro. Ny famerenana dia isaky ny talata amin'ny 2 ora tolakandro. Azo jerena amin'ny YouTube na ny tranokala tv.com.mg ihany koa ny fandarana ankitsipony.
Fanaty vojomaika ny fitrandrana granity ataona orinasa vahiny iray ao amin'ny commune Mahiresa distrika ny Ambohidratrimo. Antony misy mikasa animba ny fitaovana fitrandrana noho ny feo mandeha famitrandraka volamena ireo vahiny ireo. Iona saina. Nidina ifotony ny police de mine sy ny ben'ny tanàna ao amin'ny commune ambanivohitra Mahiresa manoloana ny feo mandeha famitrandraka volamena sy mercure ny orinasa vahiny Tsena Railway izay manana ny fahazahon-dalana hitrandraka granit. Taorian'ny fizahana sy ny fidinana nataon'ireo police de mine vao marina fa granita ihany no trandraha ny orinasa Tsena Railway. Hita nandritra ity fidinana ifotony ity kosa fa misy fiantraikany amin'ny fambolena ataon'ireo mponina ny fisian'ny fitrandrahana. Vao marina zany aloha androany fa misy tokoa ny fahasimbana voly, resaka voly vary zany hita fa misy ny atsanga amin'ny alalan'le ranontany vao marina tena misy zany. Manarak'izay vao marina ihany koa fa fitrandrahana vato, granit, vato malao zany zao hitantsika izao aloha ngambany aka santionany izao. Ataoko fa vato zao, vato tsotra, granit zao fa tsy volamena. Araka ny teneniny sy vohiziny sasany tsy mercure, tsy safira fa vato granit. Dia raha antsika mahita sy vao marina izay satria police de mine nidina teto fa tsy olon-kafa mahafantatra sy mahalala an'izany karazam-bato zany. Dia tsy maintsy misy moa zany fanapahan-kevitra horaisina ao aorianan'izao fidinana teto afoton'izao amin'ireo orinasa ireo. Nandray ny andraiky ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ireto police de mine ireto ary nampiato vonjomaika ny fitrandrahana mandra-pahita ny vahaolana amin'ireo ranontany makany amin'ny tanimboly. Tamin'ny police de mine zany aloha dia manao fanadihadiana ao anatina fanadihadiana lalina tanteraka ry zareo zany amin'izao an'ireo olona milaza victime indrindra amin'ny resaka vary moa zany ny raha antsika nahita teo fa tena misy vary tokoa tena tototry ny atsanga amin'ilay ranontany zany. Mitsahatra zany aloha ny asa rehetrarehetra tsisy mandeha manomboka izao mandritry ny fanadihadiana. Zany hoe mandeha ny fanadihadiana ao aorianan'izay fanadihadiana rehetrarehetra zay dia zareo ihany mahita ny tohany moa zany hoe ohatry ny ahoana sy mandray fanapahan-kevitra. Raha tsy aivina ny orinasa Tsena Railway no manatanteraka ny fanitaran-dalana eny amin'ny lalam-pirenena voalohany. Amin'izay fanamboaran-dalana izay mila vato ny orinasa ka i Mahiresa no toerana akaiky ny lalam-pirenena voalohany ahitana izay vato granita izay. Antony ny safidianana ity commune ity. Amin'izao fotoana izao miandry ireo mponina ny amin'ny fepetra ho raisiny ity orinasa ity amin'ireo fambolena simba vokatry ny fitrandrahana. Fananadio ny kanala secondaire ny fokon'olona atao amin'ny fokotany atao madinika. Antony tato anatin'ny 5 taona farany tsy nanadio izany ny commune Antananarivo renivohitra na teo aza ny anto sy ny fitarainana nataony ireo mponina. Albertin Ramelarivo. Tsy entsina fako ny tatatra. Minitra vitsy sy aorian'ny fiavian'ny orona eo amin'ny faritra ifa toy ny trangany amin'ny fokotany atao madinika. Miakatra vokatra izany ny rano. Rehefa nanao antsoafo sesilany tamin'ny fiadidena ny tanàna Antananarivo ka tsy nisy ny aino na andray an-tanana ny fanadiovana ny fokotany na eo azany tsy fahampian'ny fitaovana sy ny hoenti-manana. Dia manentana ihany koa manentana an'ilay mponina zany fahatsapatena mponina satria na misy ny fanadiovana na misy ny fanampiana na misy no ataon'ny hetsika ataon'ny fanjakana na ataon'ny fikambanana ny mponina ny voalohany indrindra afaka mientana manao ny fanadiovana ka tokony samy tsapatena zany ny mponina tsirairay andray anjara amin'izay tandrify manandrify anazy. Dia raha malala fa izao ny zavatra misy aty nefa tsy tokony hipetraka amin'izao fa azo atao tsara manadio sy manatsara an'ilay tanàna. Ny anton'le fahalotona zany le toetsaina amin'izay zay le teneniko teo hoe fampivoarana. Le toetsaina amin'izay zany mila fampivoarana satria le olona zany manarinary fotsiny eny tsy fatany mihitsy zany le resaka sosialy angeka hoe ao anatiny ny resaka tranonenana sy ny toeram-ponenana. Dia nefa ny ataondareo tsinitsinina le izy dia lasa miteraka aretina le izy. Isan'ny vahaolana ny fanentanana ny mponina sy anary fako etseroa indrindra amin'ireo tatatra izay mitarika fahantsetsena ny raha ny fanazavana ireo solon-tenan'izy ireo. Dia le izy famolavolana ara-tsaina fotsiny. Toe-tsaina hoe tsy mila miandry an'izy tsy mila miandry fanjakana fa aleo mamanadio ny tanàna dia amin'izay koa le olona zany saro-piaro ny manodidina hoe samy mananadio kosa fa aleo ianona tsy andoto aleo ianona tsy mandoto. Dia ny tena tanjony anatin'le izy zany fanentanana an'olona tanora ohatranay izay tonga saina koa. Tsy hoe izay rery nanao an'le fa manentana ny tanora hafa zany zay le tonga saina mba hanentana na misy moyen kely. Raha tsy aivina ny ampipano mandray an-tany ny fanadiovana ny canal primaire toy ny canal Andriatany
Ary ny commune Antananarivo renivohitra ny tompon'andraikitra amin'ny canal secondaire toy ity atao Toamadinika ity. Anjaran'ny fokontany tsirairay avy ny manadio ny canal tertiaire. Raha ny iray amin'ireo no tsy mahavita amin'ny asa ny antsakany sy andavana, io hatrany ny fanazavana, miakadavantrany ny rano eny amin'ny faritra iva raha vao mirotsaka ny orana. Fa mangataka ny famindrana ny vinany Namorona, commune ambanivohitra Namorona ao amin'ny faritra vaovao fitovinany ny mponina no izy mifamatotra ara-tantara sy ara-pomba antemory. Fanadina. Mangataka ny famindrana ny vinany Namorona, commune ambanivohitra Namorona ao amin'ny faritra vaovao, ireo ray aman-dreny ara-drazana sy ampanjaka, ny fokon'olona, ambeny tanàna ary ny zanaka ampelezana ao amin'ny commune ambanivohitra Namorona, antony mifamatotra ara-tantara sy ara-pomba mampanao antemory avokoa, ny mponina ka antony fangatahana, eo ihany koa ny ampitambarana ny distrika ny Kongo, ao anatin'ny faritra Fitovinany. Namorona no vinany voalohany hitsaina raha hiditra ao amin'ny faritra ny Fitovinany ianao. Zay zany ny antony nitakinana io, Namorona io hifindra ao amin'ny faritra Fitovinany zany. Satria rehefa nifampiraharaha zany zahay tamin'ireo namana avy amin'ny faritra Vatovavy, dia nolazaina sy nambarandray zareo fa zahay tsy malahelo ny azahoanareo faritra. Fa kosa ny commune rurale Namorona na ny vinany Namorona zany dia alao mba hiverina any amin'ny toerana tokony hisy azy amin'izay. Ny tombony zany dia ny foko aloha voalohany hitambarana samby atemory daholo, satria atemory ny olona ao amin'ny commune Namorona zany. Fa raha mankaty amin'ny Vatovavy zany dia lasa miaraka amin'ny Antambahoaka. Or ny Antambahoaka sy ny atemory tsy mitovy fa samy manana fombafomba. Dia ny fangatahana ny hijanona distrika ny Kongo zany ao amin'ny faritra Fitovinany. Inona ny antony? Teo aloha raha mbola nitambatra zany Vatovavy sy ny Fitovinany dia enina distrika tao. Ka raha mizara izy zany dia tokony hanana telotelo avy. Dia mba mira le isa amin'izay, telo ny an'ny Vatovavy, telo ny an'ny Fitovinany zany. Ankoatr'izay, noho ny abetsahan'ny commune ao anatin'ny faritra Fitovinany ity, izay ahitana ny distrika ny Manakara, misy commune miisa 720, distrika ny Vohipeno misy commune miisa 120, ka tafiakatra 820 commune ao amin'ny faritra Fitovinany, mangataka ny amoronana sy ananganana distrika vaovao, ho an'ny faritra Fitovinany izy ireo ka distrika telo vaovao ny ao Manakara, ary ray vaovao Vohipeno mba hafeny ny isa 7 ho an'ny faritra Fitovinany miaraka amin'ny distrika ny Kongo. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atatsika mahakasika ny Nosy Sainte Marie izay mahasarika mpizahatany maro. Eo ihany koa mahakasika ny enduro Sherco, première manche ny fiadinana ny tompondakan'ny Madagasikara taranja motocross ny tanterahana tamin'ity androany ity. Rehefa avy eo ary. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. La vache qui rit. Ça demande cire. Nous m'en pas tout malérie. Mis calcium, si vitamine, arfera yanku. Mas fafnareta nerinya kis. Et fanan lebe yanku. La vache qui rit. Ouf, nash tout le monde. Tous les jours, je vends des billets assise dans une boîte, j'ai l'air d'un veau. Je travaille tous les jours fériés et je rentre passer mes soirées avec un chat. Pour Lucie, la solitude était un mode de vie. Jo Junior est célibataire.
Ouais, c'est étonnant. Mais dès qu'elle jeta les yeux sur Peter, elle se mit brusquement à croire au coup de foudre. C'était l'homme idéal. Et puis le destin s'en mêla. Caravan Pictures présente Sandra Bullock. Ce sont les affaires de votre mari. Ce n'est pas mon mari. Votre fiancé. Bill Pullman. Peter Gallagher. Notre famille est ici, Peter. Dans un film qui raconte un coup de foudre à retardement. Qui êtes-vous? L'amour à tout prix. T'aurais pas dû quitter ta boîte. J'aurais pas dû quitter ma boîte. Araka ny hitantsika teo iny lamora to prise indray no horonan-tsara raha antsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia miteraka fatiantoka ho an'izy mpamorona ny tsy fampin'ny fitaovana mifanaraka amin'ny toetry ny andro entina hiadinina amin'ny osoka maro samihafa tepoka izay ilana fanasarana raha ny fanasavan'ireo mpanankato Henri Florio. Fatiantoka manodidina ny 80 tapitrisa ary mety mihoatra an'izay no very amin'ny asa famorona eto amintsika ankehitriny. Isan'ny mbola lesika raha ny eto Madagasikara manokana ny tsy fampihan'ny fitaovana mifanaraka amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia entina miady amin'ny osika ny tsy fanarahan-dalàna maro samihafa ary ny fahefa mividy. Dia misy jerena aloha hoe inona ny antony mahatonga ny osika dia voalohany indrindra aloha izay zavatra ngeza be tena ngeza be dia ny fivoarana ara-teknôlôjika. Raha tsisy ny fivoarana teknôlôjika no mahafahan'ny olona manao kopia faharoan'izay eo ny fahefa mividy. Satria raha oharina ohatra ianao miteny hoe any amin'ny firenena lehibe manana ny fahefa mividy vidy an'ilay vokatra. Mifanandrify amin'ny fahefa mividy ny vidiny ny resaka fanaparitahana an'ireny vokatra ireny satria ny vokatra original zany tsy vitan'ny mpamokatra intsony ny tena manaparitaka azy manerana ny nosy. Dikan'izay any amin'ny faritra izay mety tsy misy vitan'ireo pirata ireny mitsinjarany ireny. Dia zareo ireny tonga aloha any. Ho an'ireo mpanakanto, teboka maromaro no mila rena ho an'izay zoan'ny famorona izay raha ny eto amintsika manokana. Io zany angatahana amin'ny tompona andraikitra hoe jery vahaolana maharitra amin'izay resaka pirata izay. Fa na dia reny mpampiditra ireny amoron-dalana ireny ary ange tokony mampiditra vola droit d'auteur ho an'ny mampiditra droit ho an'ny artiste. Be zany zavatra zany izay tokony mba ho jerevana akaiky. Dia ny faharoa manarakarak'izay ny amin'ny resaka mpamorona. Indraindray takona ny mpamorona eto Madagasikara saika takona satria misy mpiro eo alohany dia ilay mpamorona izay tena hoe mitady izay tena mamety sy tsara zany ilay takona ao ambadika eo droit d'auteur raha tena hita hoe ambany dia ambany zany ny atao hoe ny vola raisin'ireny mpamorona reny. Ilaina araka izany ny fanavoazana ny tontolo ny fiarovana sy ny zon'ny mpamorona eto amintsika mba hanatsarana hatrany ny vokatra sy ny tombotsoan'ny mpamorona indrindrandrindra. Ny fametrahana paikady mahomby araka izany no andraindray ireo mpamorona. Isan'ny toerana manan-karena ara-kolontsaina indrindra amin'ny fomban-drazana ny nosy Sainte Marie. Mbola voatazana izany ankehitriny na eo aza ny foroborobon'ny teknôlôjia. Ny nosy Sainte Marie izay isan'ireo mahasarika mpizahatany maro ihany koa. Fanadina. Isan'ireo nosy miorina eo amorontsiraka atsinan'ny Madagasikara 530 kilometatra mialan'ny Soanieran'ny Vonko ao amin'ny faritra Analanjorofo no misy an'i Sainte Marie na ihany koa antsina hoe nosy Bora. Toerana izay be mpitsidika no ny fisian'ireo toerana manan-tantara maro ao aminy. Voadidin'ny nosy kely vetivety izay azo tsidina izy toy ny Ilonat izay ahitana tora-pasika fotsy izay mampiavaka azy amin'ireo nosy kely manodidina. Eo ihany koa ny Lilo Madame izay mbola ahitana ny trano fonenan'ny gouvernoura sy ny mpitantana tany an-toerana nanomboka tamin'ny taona 1970. Mbola nisan'ireo toerana mahalinany maro ihany koa ny île aux Forbans. Isan'ny iavahan'ny mponina ao Sainte Marie ny taovolo sy ny fitafy. Ireto farany izay samy manana ny hevitra finosiny raha ny fanazavana. Ity zany fitafin'ny viavy Saint-Marien. Agnarany ity zany Marodady. Marodady avy amin'ny agnarany roa, maro sy dady. Maro be, dady ho an'ny viavy. Fanajan-tena zany agnanaovan'ny Marodady satria dia Marodady jusqu'à agny amin'ny ongotro agny. Dia misy koa zay ny taovolo ho an'ny vehivavy dodoko agnarany ity. Le dodoko zany ohatra misy baleine, ohatra taloha andeha magnatona ny tanàna dia karaha zany fomba fitafin'ny vehivavy miromba an'le baleine andeha hiditra amin'ny magnatona ny tanàna.
Isan'ny mampiavaka ny Nosy Sainte Marie ihany koa ny Festival de Baleine izay mahasarika mpizahatany maro. Tato anatin'ny 5 taona izay, ny famerenana indray ny kolontsaina, ireo fombafomba nentim-paharazana no mivoatra bebe kokoa mandritra izany indrindra. Mihena tsikelikely ny mpizahatany tonga ho Sainte Marie tato anatin'ny 3 taona farany izay, raha ny fanazavana ireo mpisehatra amin'ny fizahantany, ny fododrafitrasa, ny fahadiovana, ireo no teboka mila tsaraina ahafahana manarina izany. Resaka fambarotsona zany hitantsika fa miendanja be deabe ny fizahantany any amin'ny Sainte Marie, nefa azadino fa i Sainte Marie agnisany manana site touristique, raha tsy teny fotsika cimetière des pirates, ny première église catholique de Madagascar, ny tragno izay nipetrahany mpanjakavavy Sainte Marie, la reine Betty, izay efa ratsy de ratsy amin'izao fotoana izao. Ny angavo koa izahay tanora zanaky Nosy Boraha, ny agnatsarana ny lafiny tanàna na ny lalana zany na fododrafitrasa izay mbola nisa tena taraiky de taraiky manantena izay fa raha ireo zavatra reo zany no miverina am'laona iverina iroborobo ny fizahantany ao amin'ny Nosy Sainte Marie. Ankoatra ireo fombafomba maro samihafa misy ao amin'ny Nosy Sainte Marie, mampiavaka azy ihany koa ny fampiasana ny mozika nentim-paharazana toy ny bingibe, ny tsikatraigny izay entina hanafanana ny lanonana maro samihafa toy ny tsabora, ny fetim-pianakaviana sy ny maro hafa. Vaovao ara-panatanjahantena totosa tamin'ity androany ity, teny amin'ny commune Ankadinandriana Antsinana ny première manche ny fiadina izay tompo-dakan'i Madagasikara taona 2024 taranja amin'ny motocross. Afa-po na ny mpandray anjara na ny mpikarakara. Io ny nasana. Rombe efapolo ireo nandray ny fiangana tamin'ny première manche ny fiadina izay ho tompon-daka ny Madagasikara amin'ity taona ity, ka vehivavy ny ray tamin'izy ireo. Enduro Sherco izay teo ambany fiahiny ny Motul sy ny fédération malagasy ny motocross. Raha ny voka-talao, ilay teratany vahiny Fabien Plané izay nasaina manokana andray anjara tamin'ity première manche ity no nitarika teo amin'ny top 3, naray ny Rant Ernest ary teo amin'ny larana fahatelo no nisany Filda Claudio. Afa-po ireo mpifaninana tamin'ireo lalana nizorana tamin'ity Enduro Sherco no tanterana teto Ankadinandriana Antsinanana ity izay nahitany ireo endrika rehetra takiny ny mpilalao. Tratra ihany koa ny tanjona hoy ny mpikarakara. Nafinaritra ilay satria gaten'ny andro moa tsika androany tsy dia nisy orana dia tena falifaly daholo se déroulé tsara daholo ny rehetrarehetra dia na pilote ary hitako tena nankasitraka nanao. Raha se moa iny zany nirahana nanao ihany niaraka tamin'ny Fabien Plané izay invité tamin'ity indray mitoraka ity zany, izy moa raha tsy ahivina dia le naresy tamin'le 4 heures tamin'ny herintaona fa tamin'ity zany tamin'ny Enduro Sherco to dia niarana atao taminazy marina fa tena teknika ilay izy ary mino fa nampiakatra ny niveau an'ny mpilalao rehetrarehetra ilay izy. Par rapport en course androany indray aloha hitako tsara e, somary sahirana kely tamin'ny voalohany satria mbola tsisy trace mihitsy tamin'ny terrain dia mbola somary nitaditady dia rehefa nandeha amin'izay le spécial maromaro dia zay vao nanomboka nety amin'izay le izy. Spécial aloha zany hitako somary tsy dia tena hoe sarotra fa le liaison indray somary sahirakirana kely mandeha amin'ilay satria feno vatovato be. Ho arahinao misimisy kokoa ao anatin'ny fandaharana maikamagy ny alarobia ho avy izao ny fisotro nyity Enduro Sherco première manche ny fiadina izay ho tompon-daka ny Madagasikara taona 2024 sy 2025 ity. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity saoranao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko.
La 4G by Telma vous a présenté Nivavo. Lavash Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka amin'ny Lavash Kiri. Ho finaritra ny tontolo andronao.